La 4G Batelma vous présente Ni Vava. Nitrangana korotana indray tao toliara tamin'ity androany ity raikitra ny fandrobana magazay ataon'ireo andian'olona tao anterany vokany mpivarotra maro no asibitra tamin'izany olona telo naratra mafy ary misy 30 ireo voasambotra randroany no fotoana nomeny mpanohatra ny ankanisan'izy ireo teny Ambojatovo sy tonga teny amin'ny kianjan'ny demokrasia ireo mpitarika ny rodobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia sy ireo vahoaka mpanoha anazy efa vorolanina teny antoerana avokoa ireo mpitandro ny filaminana ankilany mpanao gazety miisa roa avy amin'ny onjapeo tsy miakana no natao famotorana teny ankadilalana mahakasika ilay volamena naondra sokosoko tatsy Afrika Atsimo araka ny didipetsarahana tany antoerana nivoaka ny 4 febroary lasa teo nolavina ny fangatana ny famotsorana ireo teratany malagasy miisa 3 nitondra ireo volamena ireo nolavina ihany koa araka ny didy ny fangatana ny orinasa avy any Dubai ny amerenana ireo volamena ireo aminy ikatana avokoa ny akamaroan'ireo hotely fandraisam-bahiny sy fandraisana ireo mpizahatany ao mangily afaka 3 volana raha tsy misy vahaolana mahazava amelomana indray ity sehatra ity efa maro ireo nandroka piasa talohan'ny fiboahany ary tsy maintsy rosoana ny fanakatonana tanteraka ny seha-piarina ity raha tsy misy nitoana avy amin'ny fanjakana eo amin'ny maresaka iraisam-pireneny no esorina tamin'ny toerany ny masovony Birmanie eo amin'ny firenena mikambana ny tenan'izay nandany ny firaisana amin'ny fitondrana miaramila izay nanongana ny fitondrana tany Birmanie voalohany volana febroary lasa teo ny andidindreo avy hatrany ary manatitra ny araba tomboko lasy tomboko vavy tonga soa indray ato anaty fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity asaina mpanajana ihany koa ianao hanaraka ny antsipriany hatramin'ny farany nitrangana korotana indray tao toliara androany raikitra ny fandrobana magazay ataondro andian'olona tany antoerana mpivarotra maro no lasibatra tamin'izany vokany olona 3 no naratra mafy raha toka misy 30 ireo voasambotra mifanenjika eraky ny tanàna ny mpandroba sy mpitandro ny filaminana nevidrevitra ny bomba mandatsa Dranomaso Henri Florion. tahaka izay ny zavanisy androany tany toliara raikitra ny fandrobana magazay ataony ireo andian'olona mpivarotra maro no efa latsibatra tao andolom-bazaha atapon-tanàna ny toliara tao ny fanentsika eraky ny tanàna ireo mpandroba sy ny mpitandro filaminana ary maro ireo efa voasambotra raikitra ny fandefasana bomba mandatsa Dranomaso nataon'ireo mpitandro filaminana nentina nanaparitahana ireo mpandroba ireo vokany olona 3 no naratra mafy ka nentina nitsaboana teny amin'ny hopitaly ary olona miisa 30 no voasambotra ny mpitandro filaminana naritra ity fandrobana ity raha ny fantatra efa mihamaro ireo mponina avy any toliara faharoa no miakatra ao toliara na eny ireo namany nahazo entana ka mirotra na kely na lehibe tsy naharaka ireo mpitandro filaminana raha toka mbola maro amin'izy ireo no miandry ireo mpianatra eny maninday nambarany teo anivon'ny zandarmeriam-pirenena fa ireo mpitarika posy bisikleta no nanatanteraka ny fandrobana ireo fipetra maro samihafa no noraisina ireo tompona ndraiky mpanjakana tany antoerana manoloana ny zavamisy ao toliara ity miantso ny mpianatry ny université mba hijanona ao anatin'ny campus universitaire miantso ny mpivarotra mba ho mailo ary raha ilaina dia anidy ny toeram-pivarotana mba hialana amin'izay tranga hafahafa zay hiteraka fatiantoka ho azy. Manarak'izay dia
mampitandrina izahay anareo zay manararaotra an'izao fitakina ataon'ny mpianatry ny université zao fa dia tsy hanindrafo izahay ary dia ampiarina aminareo ny sazy mifanadrify amin'izany. Mbola mitohy ihany koa ny hetsiky ny mpianatry ny anjerimanontolo an'antoerana izay nataon'izy ireo ivelan'ny faritry ny anjerimanontolo saingy namonjy ny ivelan'ny campus malinday ireto mpianatra ireto taoriany fampifantarana ataon'ny préfet de police. Ny fotoana nomen'ireo mpanohitra andehanana teny Ambojatovo tsy tonga teny amin'ny kianjan'ny demokrasia ireo mpitarika ny rodobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia sy ireo vahoaka manohina azy ireo. Efa voalana teny an-toerana avokoa ireo mpitandro ny filaminana ankilany mpanao gazety miisa 2 avy amin'ny onjam-peo tsy miankina no natao famitorana teny Ankadilaly Larana Evson. Raha toka nisy ny fikasana anao fihetsiketsehana teo amin'ny kianjan'ny demokrasia nambaran'ireo mpanohitra omaly nandritra ny fandaharana miara-manonja nilamina ny teny an-toerana ary tsy nahitana fivorian'ireo mpanohitra saika nahitana mpitandro ny filaminana avokoa ny teny Ambojatovo sy ny manodidina. Akoatra io, afaka nanao ny asa fitadiavany avokoa ireo mpivarotra sy mpiasa teny Ambojatovo sy ny manodidina. Miankina ny toedrarany ny hanamafisana ny fepetra hoy ny ministry ny filaminam-bahoaka. Dispositif tsy hoe mbola enjana fa ny mpitandro filaminana manana ny stratégie ahafahany mampifamoivoy ny vahoaka amin'ny ara-dalàna. Hitantsika fa raha tamin'ny hery ny tany Anosy dia efa tapaka ny lalana teo amin'ny ancien combattant dia efa tapaka ny lalana ankehitriny efa maivana izany afaka famoivoy eto Analakely ny fiara sy ny olona fivarotana azy afaka mivarotra dia manokatra ny fivarotany dia tsy mienjana mihitsy izany dispositif fa arakaraky ny situation sur terrain no anovana anazy. Nilamina tamin'ny ankapobeny ny filaminana teny Analakely sy ny manodidina raha tsy tonga teny an-toerana ireo mpitarika ny hetsika sy ireo vahoaka miara-dia aminy. Ankilany, mpanao gazety miisa 2 hasolo tena ny onjam-peo avy any amin'ny faritra no nampiahiahy ireo mpitandro ny filaminana ka nanaovana famitorana teny amin'ny brigade de recherche teny Ankadilalana. Nanareo adidina dia hita eo ny marina. Afaka agnaporoponsika zany ampilana agnatin'ny Facebook na vote sa tena namoaka tsy mbola manapotona tsiravana Facebook sa fa mbola miasa. Any misy olona afaka manadady anareo any dia afaka nazavanareo dia rehefa voaporofona eo fa izy dia mandehana Ari afaka magnantso patron aterina fotsiny nareo ary amin'ny anareo dia any nareo manantso anazy fa tsisy olana ka ohatran'ny mpanao gazety rehetrarehetra ohatran'ireo zao manana fantatra normal dia Ora vitsy taoriny ny fisamborana azy, niverina ny teny amin'ny kianjan'ny demokrasia indray izy ireo ary nitantarany zava-niseho. Firefirefitan filaminana zany be ny fampiresaka taminay. Ahoana anareo rehetra izy avaizy. Naseho nay le baky dia ty mombanay dia io radio mangarava. Atany tsy dia izy zany zao fa danareo manaraka anay dia naolona zareo mikatikaty zay rehefa dia lasa amin'izay amin'ny Ankadilalana amin'ny section de recherche. Natao anketo tsotsotra zany tsy dia lalina dia ohatrany hoana fa nalaina ny telefony. Dia toy izao mivono zareo le telefony jerena message sy ny tariny. Sous président ordre zany chef tao. Aona tsara makasika rehetra olona rehetra misy ohatran'izao aty. Olona normal re correspondant radio mangarara reo izy. Tsisa hihina momba reo olona reo izy. Tena sira ve izy le chef tao. Tena vakiny amin'izay le radio mangarara le hoe ty tanena ty Soavina Mitterrand ty zany agnaran'le directeur des stationnaires.
Taorian'ny filazany prefet-n'Antananarivo ny fanakanana ny fietsiketsehana kasaina atao androany. Ny antso ireo mpiara-dia tamin'ny rehetra tsy ho tonga eny amin'ny kianjan'ny demokrasia ny avy eo anivon'ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia. Maneho falohan'ny fanakoron-tanana sy ny fitokonana miendrika ambadika politika ny vahoaka malagasy raha ny zava-niseho nandritra ny hetsika nokasain'ny mpanohitra ataony ho jerena. Manamafy ny tokony alana amin'ny korotana izay ihany koa ny firenena mikambana araka ny fanehoan-kevitra izy ireo. Maro ny tokony atao laharam-pahamehana amin'izao fotoana izao, isan'izany ny sehatry ny sosialy fa eo ihany koa ny ady amin'ny valinaretina Covid-19 mianta Randrianevo. Orakoraka fandroahana sy ny maro hafa izay raha iverenana ny zava-niseho nataon'ireo mpivarotra n'ireo olona nikasa ny hiditra teny Analakely ny sabotsy lasa teo hanao hetsika. Maneho faleon'ny korontana sy ny sakatsakana amin'ny fitadiavam-bolan'ny vahoaka ny fihetsika nataon'ireo mpivarotra tamin'io fotoana io. Ho azy ireo tsy fotoanan'ny fanakorotana intsony izao fa fotoana fanarenana indrindra amin'ny lafin'ny fidiram-bola ho an'ny vahoaka malagasy. Nanamafy izany ihany koa ny fanehoan-kevitra ny firenena mikambana omaly araka ny efa nentina teto amin'ny fampalalam-baovao. Ankoatran'ny fanarenana ara-tsosialy sy toe-karena, tsy mbola lefy tanteraka ihany koa ny valanaretina Covid-19 ka tsy tokony ho adin'ny rehetra ny fepetra ara-pahasalamana ilana hajaina raha ny antotan'isa herinandro maro no jerena. Ambony hatrany ny isan'ireo voa marina fa tratry ny Covid-19 manerana ny nosy. Manamafy izany ihany koa ny fanamafisana ny fepetra nampiarina indray tao nosy be. Ankoatr'izay, ahina ampitombo ny tany ho fidirana amin'ny vanim-potoanan'ny ririnina. Tsy ho resy ny Covid-19 raha toka tsy misy ny finiavana avy amin'ny rehetra amin'ny famongorana izany. Tsy tokony ho adinina tsy ho ampiarina ihany koa ireo fepetra ara-pahasalamana tahaka ny elanelana ray metatra, fanaovana aro vava-orona mba ahafahana mandresy ity valanaretina ity. Ilaina ny demokrasia saingy tokony atao anatin'ny fanajana ny lalàna tanteraka. Tsy izay ihany, tsy tokony hanohitohina ny fahafahan'ny hafa ny hetsika atao ary tokony ampifanarahana ny laharam-pahamehana eto amin'ny firenena. Mikasika ny raharaha volamena voahondrana antsokosoko tany Afrika Atsimo. Araka ny didim-pitsarana tany an-toerana nivoaka fa 24 febroary lasa teo. Lavina ny fangatahana famitsorana andreo teratany malagasy misa 3 nitondra ny volamena tany an-toerana. Lavina ihany koa araka ny didiny nivoaka ny fangatahana orinasa avy ao Dubai. Ny amerena andreo volamena milanja 3.75 kilao sy ny lela vola $2. Ny fahaenina amby roapolo ny volana febroary lasa teo no nivoaka ny didim-pitsarana tany Afrika Atsimo. Mikasika ilay raharaha fanondrana antsokosoko volamena milanja 3.75 kilao, niaraka tamin'ny lela vola mitentina $2 Amerikanina. Araka ny didiny nivoaka io, samy nolavin'ny fitsarana avokoa na ny fangatahana famitsorana ireo malagasy telo, Zava Hery manana anjarana antenaina, Mahamudo ary Francis Delio Regasy izay nitondra ireo volamena sy lela vola ireo, na ny fangatahana famerenana nataon'ilay orinasa avy ao Dubai Parpia Gold and Jewels Trading LLC milaza ho tompon'ny entana. Antony maro no nahatonga izao fandavana izao raha ny zava-nisy. Tsy maintsy nangataka viza tao Afrika Atsimo ireo nitondra ny entana ireo raha nikasany ho an'ny Dubai. Ary ny tsy fisian'ny fanambarana mazava avy amin'ny fahadiseranana dia maneho fa nisy ny fikasana anondrana ireo entana ireo antsokosoko. Tsy noraisin'ny fitsarana araka izany ny fanazavan'ireo voakasika fa hoe nanao transit ireo olona nitondra ny entana ireo fa ho an'ny Dubai. Tsy voahaja raha ny fanazavana ny dingana tokony narahana amin'ny fanondranana ireo volamena ireo. Ankoatr'izay, isan'ny nandavana ireo fangatahana ireo ihany koa ny tsy fahafantarana mazava hoe aviaiza marina ireto volamena milanja 3.75 kilao ireto. Raha ny antota taratasy avy amin'ny gouvernement malien, 3 kilao amin'ny volamena 3.75 kilao io no nambaran'izy ireo fa nojifaina tany Mali ary nisy ny hetra nalain'ny fanjakana malien tamin'izany. Ny gouvernement malagasy kosa dia nanazava ny tsy fahafahana manondrana volamena avy eto an-toerana. Etsakilan'izay, nambaran'ireo voapanga fa araka amin'ny 70 kilao tamin'ny volamena io dia avy any Maurice, saingy tsy misy ny antota taratasy manamarina izany. Tsy mbola fantatra kilany raha hoeken'ny fitsarana ny an-toerana na tsy ny fampidina ireo teratany malagasy tratra tany an-toerana ireo ho tsaraina aty Madagasikara. Tsy aivona,
Namafisin'ny mpitsara ny Afrika Atsimo fa izy ireo dia manana fahefanany itsara ity raharaha ity. Fa no tanterana androany tany Morondava renivohitry ny faritra Menabe ny fanaovan-tsonety fiarah-miasa ho amin'ny famolavolana ny drafitra ifotony fanajariana ny tany ho an'ireo komuna efatra ao anatin'ny faritra Voaharo ao Menabe Antomena. Tontosa androany tany Morondava faritra Menabe ny fanaovan-tsoneny fifanarahana fiarah-miasa ho amin'ny famolavolana drafitra ifotony fanajariana ny tany ho an'ireo komuna efatra ao anatin'ny faritra Voaharo Menabe Antomena. Komina Delta Tsimafana, Beroboka Avaratra ao amin'ny distrika Belo Ambonitsiribina sy komina Marofandi ao amin'ny distrika Morondava no isitraka izany drafitra ifotony fanazariana ny tany izany. Io no fototra iangany tena fampandrosoana maritra satria anisany ataontsika hoe drafitra entina mandrindra le fomba fampiasana ny tontolo manodidina sy ny ala araka ny amin'ny ankapobeny. Ao anatin'izay ny fijerevana manokana ny fanomezan-danja an'ireo ala ireo, zany hoe eo ny sokajim-pampiasana, eo koa ny sokajy resaka fiarovana. Fa ny tena zava-dehibe dia ny hoe rafitra anankiray andrindrany ihany koa ireo ataontsika hoe fiainan'ny mponina manokana dia ny resaka fambolena sy ny fiompiana amin'ny ankapobeny ao anatin'izay tontolo manodidina izay. Fijery vaovao zany nametrahana ny ataontsika hoe drafim-panajariana ny tontolo manodidina sy ny ala amin'ny alalan'ny saka isaky ny komuna izay voakasika amin'ity indray mandeha ity. Izany hoe izay vao tena ovabanky tokana ny lafiny fijerena ny ara ekôlôjika, ny ara ekonomika ary ny ara sosialy. Ny hitantsika teo dia maromaro ireo mpanaosony, izany hoe mametraka ihany koa ny fiarahamonina misehatra isa-tsokajiny miala eny fotony mandalo amin'ny faritra izay taritin'ny gouverneur ary ihany koa mampiditra ireo ministera isa-tsokajiny amin'izay totsika hoe famindrana ny fampiasana maharitra ny tontolo manodidina sy ny ala izay. Fitaovana ahafahana mamoaka ireo vinam-pampandrosoana eny anivon'ny komuna ny difta na ny drafitra ifotony fanazariana ny tany ary mandrindra ny fampiasana ny tany sy ny faritra rehetra eo amin'ny komuna. Ny fitantanana foiben'ny fanazariana ny tany eo anivon'ny ministeran'ny fanazariana ny tany sy ny asa vaventy, ny fitantanana foiben'ny fitantanana ny tontolo iainana eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy ny faritra Menabe, ireo komuna efatra ny fikambahana fanamby mpitantana ny APMA, Pacte Madagasikara pitarika ny consortium USAID Aitao ary ny sehatra iombonan'ny fananan-tany no nanaosony izany fifanarahana izany. Tavorian'ny atonana nandritra ny heritaona mahery ivena hitrandraka sy hanondrana rena kibon-tany any ivelan-dray manomboka ny volana martsa ho avy izao norinasa Ambadovy rano fanazavana. Heritaona ty aorian'ny nikatonan'ireo orinasa maro teto Madagasikara vokatry ny fipariany valanaretsina Covid-19 indrindra teny anivon'ireny orinasa ireny rehefa nanakatom-baravarana ny orinasa Ambadovy iverina amokatra indray ary roso amin'ny fanondranana ireo vokatra roa izay hitrandrahany ao Moramanga teny nikel sy ny cobalt izany amin'ny fisasahany volana martsa ho avy izao io. Ao anatin'ny fiomanana tanteraka ara-teknika ity orinasa mpitrandraka rena kibon-tany eto Madagasikara ity amin'izao fotoana izao mialohany hatrena ny fotoam-pitrandrahana 3 volana voalohany. D'ici quelques semaines, donc comme je disais, nos équipes d'ailleurs tout. Afaka herinandro vitsy araka ny efa nambarako. Iverina andray ny asany avokoa ireo mpiasa rehetra. Hiroso amin'ny fiomana tanteraka araka izany izahay. Atomboka indray amin'ny fomba feno fiarovantena izany mba ho azo antoka ny fametrahana sy fampiodinana indray ireo fitaovana rehetra ary ny fanombohana amin'ny fandefasana ireo ranotany tsy voasivana ety izay antenaina fa hitambokany afaka herinandro vitsy. On va redémarrer d'ici quelques semaines. Mandidina ny 3 taona ny fanondranam-bokatra ato anatin'ny 3 volana voalohany. Tafita indrindra ao anatin'ny fanarenana raha-toekarena taorian'ny fandalovany valanaretina maneran-tany ny fampidiram-bola voalohany ataony ity orinasa ity na izany ho an'Ambatovi manokana na ihany koa ny Madagasikara amin'ny mahatompony arena azy eto an-toerana. Ny fidinana ifotony eto amin'ny usine Ambatovi eto Tomasina dia alohan'ny anna letra mijery hatrany ny alohan'ny antera sy tsika alalino indray anao ny na tsisy anna ny nickel sy cobalt zay tsisy lancement aty fa fa manana ny anjara toerany ao anatin'ny fanarenana ny toekarena malagasy na ny relance économique ao arinany ny itrangan'ny valanaretina eto amintsika ary ny mbola eto amintsika moa ny valanaretina kanefa efa mitodikitsika amin'ny fanarenana ny toekarena dia fantatsika fa ny sehatry ny arena kibon-tany manana anjara toerana amin'izany indrindra fa ny orinasa lehibe tahaka ny Ambatovi dia
nojerena ifotony a ny fiomanana eo amin'ny lafin'ny fampitaovana, ny lafin'ny teknika, ny lafin'ny mpiasa zay rehetra andaminana ahafahana mijery zany a ary dia hita moa zany fa eo amin'ny herinandro fahatelon'ny volana mars eo angamba izy any dia afaka mamoaka sady a ny vokatra voalohany amin'izany resaka nickel sy cobalt zany. Ao anatin'izay fiomanana ara-teknika atrehana ny fitoam-pitrandrana manaraka izay ampahany vitsy amin'ireo mpiasa izay voaterina tsahatra tamin'ny asa fampidinana Nambatovia mialohan'ny natongavany valanaretina Covid-19 teto amintsika amin'izao fotoana izao izay mbola tsy voantso hiverina anohy ny asany. Fa notontosaina androany tany Tolanoary ny fandevenana ny tompokilara Andria Tefy Arso Guillaume Venance izay mpikambana toaniviny antoko malagasy sy miara-miaingy. Izy moa dia mpikambana ao amin'ny politika ny antoko MMM izay anisan'ireo mpikambana mpanorona ity antoko ity ary efa nisana ndraikitra maro toaniviny sehatra politika. Anisan'ny nampiavaka azy nandritra ny fahavelonany ny fahaizana ny fandray tamin'ireo mpiara-miasa sy ny fahaizana ny fampiresaka sy ny fandray tamin'ny olona tsy ankanavaka. Ny fianakaviam-beny koa TVFM dia mampahery hatrany ny fianakaviany iray manontolo amin'izao na afatesany izao. Anohizana isentokely ao anatin'ny dokam-barotra isika izao aorianan'izay no ahitanao ny fanadihadiana mahakasika ny fizahantany tao Mangily sy ny maresaka iraisan'ny mpidinena mandrapita fa vetivety ary. First Plus, l'offre all-in-one pour vous en abonnement, appel, data et SMS vers tous les opérateurs et à l'international. À partir de 20 000 arrières TTC seulement, abonnez-vous en Telma Shop. Ho an'ireo rehetra voakasika ny tetikasa Rocade Nord-Est Sieste, manana fanontaniana na ayay mahakasika ny tetikasa ve ianao? Na koa mila torolalana amin'ny fikarakarana ena tota-taratasy? Fantaro fa misokatra ny guichet unique eny anivon'ny sampandrarahany fananantany eny avaratrano Alasora izay natokana andraisana sy anampin'ireo tompon-tany rehetra amin'ny fikarakarana sy fanomanan'ireo atota-taratasy ilaina. Ho fanatotsana aingana ny dingana mahakasika ny fanonerana, ny Ministera ny Fanajariana ny tany sy ny asa vaventy dia manasa ireo tompon-tany miisa 5,700 izay mbola tsy nisitraka izany mba hanatona ny guichet unique. Ampafatarina bebe kokoa ny mahakasika ny dingana tokony arahina sy ireo atota-taratasy ilaina amin'ny fisitrana ny fanonerana. 2.20 miliara ny vola natokana fanjakana malagasy ho fanonerana. 7.700 ireo tany tokony misitraka izany. 4.900 dia natokana ho an'ny fananan'ny olona. 4.900 ho fanoneran'ireo tany sy ny tanimbary. Ny fanefanan'ny onitra ho an'ireo olona nanana fotodrafitrasa, fambolena, nampiasa ny toerana, mpanofa na very asa voakasika ny tetikasa dia efa nanomboka ny volana Desambra 2024. Tamin'ny taona 2024 kosa no nanomboka ny fanoneran'ireo tompon-tany sy tanimbary na ny fangatahan-dalana teo anivon'ireo mbola ampikarakarana ny taratasiny ho fanomboana ny asa eo amin'ny taniny. Aza misalasala intsony manatona ny guichet unique eny amin'ny sampandrarahany fananantany eny avaratrano Alasora raha mila fanazavana fanampiny. Hojerena manokana ny mombanao. Anohizana ny fampalalam-baovao amin'ity ala ity ikatona avokoa ny ankamaroan'ireo hotely fandraisam-bahiny sy fandraisan'ireo mpizahan-tany ao Mangily Toliara afaka 3 volana raha tsy misy vahaolana mazava melomandray ity sehatra ity. Efa maro ireo nandroaka mpiasa taorian'ny fiboana ary tsy maintsy iroso amin'ny fanakatonana tanteraka ny seha-piariana raha tsy misy ny tohana avy amin'ny fanjakana onona saina. Misehatra ary miankina amin'ny fizahan-tany avokoa ny 7,900 asa eto Mangily Toliara miainga amin'ny mpanjono, mpivarotra, mpianatra, mpanotra, mpitatitra, mpiseradisy ny mpandraharaha. Ataoriny ny fiboana ny eny ary azo lazaina ho tsy misy mihitsy ny fidiram-bola amin'izao fotoana izao. Varotrinay tsy mandeha, tsy mahazo zahay fa te azonay 2 arivo raiky. Kanefa taloha zany tsy nisy kifonima mahazo 2 hetsy zahay mahazo 2 hetsy. Amizao tena mijaly zahay tsy miketsika aby, tsy mihina ty ananay. Hijano io zany mba hisokatsy lala mba hisy vazaha zany le tena vazaha mihitsy iainako. Safe iny zany mba mahatafavoaka la misy vazaha iny. Fa la ohatsy gasy zao 2 arivo raiky 2 arivo. Kanefa ty vary aminay toy 700 kapoaky raiky. Zahay antsano ketsika kapoaky 7. Farany ketsika kapoaky ro atao maro rano iny avao zarazarany zarana tsy lambomina androany ka. Zahay zany tsisy le client, tiasiko zany mpanao massage.
Amin'izao zany zay tamin'ny confinement tsy misy le touriste tsy mandeha le asa am'le massage fa ty ataonay zany manao ny vola misy zany gasy anankiray le tangoronana olo maro mahazo 2 arivo amin'izay novana bazary tsy mahaby bazary koa zany le 2 arivo safia mitombo aby le vary 700 kapoaky raiky mbala hazo 2 arivo ty ananay tsy mianatsy amin'izay zany zahay tena mijaly am'le confinement tsisy. Amin'ny zao tongavan'ny confinement zao dia nangiry firy zahay vahoaka ny mangily surtout zahay piroguet tena tsy nahita tambiny mihitsy safa tsy nisy le touristique fa zahay tsika samy gasy avao zany mba tonga aty tsy misy vola miditsy taloha zay mba mampilitsy na ray aly na 5 arivo sy ray aly am'izao zany vola arivo 2 arivo zany ny client anankiray tangoronan'olo 100 na 200 zany amin'ny toerany mangily ty dia tsy misy profony zany mba hoe anagnanay fiainanay amin'ny mangily ty. Raha olona manodidina ny arivo ao anatin'ny iray volana no raisina ho an'ny hotely fandraisam-bahiny iray zara raha misy 10 izany amin'izao fotoana izao ary malagasy avokoa ny akamaroan'izy ireo satria na ena 20 hatramin'ny 10 isan-jato ihany koa ny sarany isariana ny mpanjifa. Tsy mahaleo ny sarany araka izany ny vidiny raha ny fanazavana ka tsy maintsy hirosa amin'ny fanakatonana afaka 3 volana fa tsy hijana amin'ny fandefasana chômage teknika tahaka ny teo aloha intsony. Ny amiko manokana aloha raha vo tsy jeren'ny fanjakana antsika zany ty vahaolan'ity zavatra ty any afarananay inao moa ny azo atao 3 mois ihany zao ny andrasanay dia tsy maintsy anao an'izay licencement zay ny anay mpampiasa fa tsisy ambara akory ny vahaolana rehetrarehetra raha vo tsy vita tsy maintsy vahin'ny fanjakana le vahaolana vohainy le frontière aloha iny aloha voalohany indrindra dia avy eo ny izay majinijinika ao afara ao jerena ankaiky fotsiny sur place reny fa zay aloha zavatra hitako a mijaly ny olona raha vo tsy voavany mivoy io frontière io surtout ho an'le mpizahatany ho an'ny rehetrarehetra daholo zany fa tsy le mpizahatany ihany fa iny manko le mpizahatany voalohany indrindra. Antony mahatonga ny fatiantoko raha ny fanazavana ny tsy fisian'ireo mpizahatany vahiny amin'ireo mpitsilika raha ny fanadidina natao hatrany ny 5 isan-jato ihany no miditra amin'ny restaurant mangataka amin'ny mpitondra fanjakana araka izany izy ireo ijery akaiky ny sehatry ny fizahantany ka nolotra vahaolana maharitra. Io moa zany le tenentsika teo hoe tamin'izay izy aloha nandroso tsy ataoko hoe fanjakana tsy maintsy ao ihany manosika n'le tourisme fa dernier moment zany izy hoe tenentsika teo le fandalo le covid fa iny mihitsy ny tena mila jeren'ny fanjakana ankaiky tena ankaiky ary mila mitady vahaolana mihitsy ny fanjakantsika mba hiovany zay zavatra zay fa raha tsy zay tena tsisy paika zay zao ny zavatra mipetraka ny fidiram-bolany eto tsisy commerce tsisy fonctionnaire ny any mangily fa commerçant daholo ka ireo commerçant reo raha vo tsisy an'le mpizahatany tonga dia tsisy atao iny zany no angatanay hoe manina raha mba sy vahaolana le izy le tsy haiko le plus rapide possible. Isan'ny sehatra nahitana fahavoazana mafy vokatry ny covid-19 ny fizahantany miampitombo ny fahavoazana amin'izao fotoana izao vokatry ny fikatona ny sisitany ka tsy afahan'ireo vahiny avy any ivelany mitsidika ny Madagasikara rehefa tsy hanampy ny fanjakana raha ny fanehoan-kevitra tokony hosokafana ny sisintany. Fa mahatratratra amin'ny 20 taona isan-taona ny famokana ny sabon vert ho an'ny fatradiana raha nambara misehatra amin'izany any an-toerany. Tombony amin'ny famokarany tiana fandritra maitso ity ny fisorohana ny fahasimbany alaonko ihany koa ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny fanenana ny entona avy amin'ny fampiasana fitaovana vaovao anaovana ny arina fandritra. Abraham Radiaman. Nanomboka ny taona 2014 no nisian'ny asa famokarana ny charbon vert na ny arina fandrehatra maitso tao anatin'ny faritry Diana. Tanjona tamin'izany ny fisorohana ny fahasimban'ireo alaonko amin'ny alalan'ny fampiasan'ireo hazo novolena amokarana ny arina fandrehatra. Tsy avy any amin'ireny atiala voajanahary na avy any amin'ny alaonko fa tena hoe avy amin'ny fambolen-kazo zay natao zany le izy fambolen-kazo ho an'ny olona tsotra zany le izy fa tsy hoe ho ana société na ohatran'izay. Dia misy tokantrano maromaro zany zay le hoe approcherve iny araka namboly anazy dia zay zany no mamokatra an'le charbon vert. Mahatratra 504 ariary ny vidin'ny gony iray amin'ny charbon vert. Tsy mitovy amin'ny arina fandrehatra mahazatra kosa ny fanaovana azy. Anton'izany ny fisian'ny fatana vaovao ahafahana manena ny famokarana ny entona manimba ny tontolo iainana
mandritra ny famokarana ny charbon vert raha ny fanazavana. Ny fatanety-parazana mety eo amin'ny ataoko hoe 12 gony na farafabeny 20 gony nefa nyty zany a matavavoaka hatrany amin'ny 70 na 100 gony ny fatana ray. De iny zany le fiakaran'le le vokatra azo aminazy zany anisan'ny zava-dehibe sy farany araka ny lazaiko teo hoe afaka mandory ny entona metana zany le izy. De manampy koa amin'ny fanenana zany ny fandotona ny tontolo iainana amin'ny resaka metana CO2 moa zany amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Ny faritra avaratry ny nosy atreto no isany ahitana ny famokarana ny charbon vert. Nanamafy ny tompon'andraikitra fa miankina amin'ny fisian'ny fanatanterahana ny fambolekazo no ahafahan'ny faritra iray miroso amin'ny fanaovana ity arina fandrehitra ity. Manampy betsaka ny mpiasan'ny fahasalamana amin'ny fanatanterahana ny asany fitsindro mpanentana ara-pahasalamana eny anivon'ny vokotany ao anatin'ny faritra Melagy. Izy ireo izay misitraka fampiofana maro samihafa ahafahany mamany olana ara-pahasalamana eny fotony anrifotony. Isan'ireo areti-pahazo ny ankizy sy ny mponany amin'ny faritra Melaky ny tazomoka, ny areti-pivelanana ary ny kohaka. Ho an'ny faritra ity manokana, isan'ny mahasarotra ny asa ho an'ireo mpiasan'ny fahasalamana, ny faharatsian'ny lalana sy ny fiparitahan'ny vokotany izay mifanalavitra avokoa ny ankabeazana. Noho ireo olana ireo, nametraka politika vaovao amin'ny fametrahana ireo mpanentana ara-pahasalamana miisa roa isaky ny vokotany, ireo tompon'andraikitra any an-toerana sy ireo mpiara-mombonantoka. Tsy vitan'ny ratsy ny lalana fa tena miparitaka be zany ilay toerana onenan'ny vahoaka. Misy ara mandeha hatrany amin'ny 10 km miala ny tobim-pahasalamana dia mbola misy vahoaka mipetraka. Izay no mahazava-dehibe an'ilay fisian'ilay mpanentana na ny rafitra momba ny fahasalamana eny fotony zany mba ahafahana mandray an-tanana ireo aretina atahorana ka hamono olona maro zany. Dia zay no mahazava-dehibe ny fisian'ireo mpanentana ara-pahasalamana izay tsy vitan'ny manentana ihany fa efa nahazo fofanana momba ny fitsaboana ny tazomoka tsotra sy ny fivalanana tsotra ary ny kohaka tsotra ho an'ny zaza. Fa nahazo fiofanana koa zareo amin'ny fandrindram-piterahana fohy ampiasaina anaty fotoana fohy ho an'ny vehivavy izay mbola tsy te-hiteraka. Ary efa farany teo dia nisy ny fanomezana amin'ny fiofanana azy ireo momba ny fandraisana tanana voalohany ny tazomoka sarotra ho an'ny zaza, ilay fampiasana ny atezina suppositoire zany. Dia isika moa zany ao anatin'ilay ady amin'ny Covid-19 dia ny mpanentana ara-pahasalamana ato anatin'ny faritra dia nahazo fiofanana manokana momba ny veille sanitaire communautaire, zany hoe ny fijerena sy ny fanairana raha sanatria misy atranga na Covid-19 any amin'ny. Natokana tamin'ny fomba ofisialy ny asan'ny USAID Access eny fotony miaraka amin'ireo mpanentana ara-pahasalamana ireo. Toy ny izay efa vita teo aloha no zavatra ataon'ny tetikasa USAID Access, zany hoe tantsoroka ho an'ny ministera ny fahasalamana. Ny mahasamihafa azy dia satria zahay tsy miasa any amin'ny fahasalamana ny fotony na miaraka amin'ireo mpanentana ara-pahasalamana ireo ihany fa manome tantsoroka ihany koa ny any amin'ny tompom-pahasalamana fototra ary ny any amin'ny hôpitalin'ny district. Zany hoe le fitohizan'ny fandraisana tanana manomboka avy any an-tranon'le olona raha sendra misy ny tranga tonga makany amin'le mpanentana ara-pahasalamana raha misy ny zavatra azo mpanentana ara-pahasalamana atao amin'ny aretin'ny taovam-pisefona ny kohaka moa zany amin'ny fanaviana fiakaran'ny hafanana izay mety ho tazomoka ary indrindra ihany koa ny amin'ny areti-pivalanana dia misy zavatra azo nireo mpanentana ara-pahasalamana ireo atao. Zay le niraisantsika teto androany. Raha fantatra isan'ireo aretina tena mahafaty ny reny sy ny zaza eto Madagasikara ny tazomoka fa eo ihany koa ny aretin'ny fitaovam-pisafona ary ny areti-pivalanana. Lafomba vao afa tanteraka kosa indray nanomboka androany fifaninanana andraisana mpianatra ho polisy miisa 520 manena nosy toerana telo no nitsinjaraina ireo mpianatra teto amin'ny faritra Analamanga mbola hitoram-pitso ny fanadinana rano fanazavana ny laharana amin'izao. Nanomboka androany ary mitoro an'ny andron'ny rampitso ny fanadinana andraisana mpianatra ho polisy eto Madagasikara amin'ny ity taona ity.
Mpianatra ho polisy miisa 540 no raisina amin'ity fanadinana ity izay mitsinjara toy izao. Miisa 20 izay ho raisina ho commissaire de police, raha toa ka 30 ny officier de police, ary 200 ireo raisina ho inspecteur de police, ary 10 ny agent de police. Amin'ireo faritra 20 manerana ny nosy, mahatratra 7,3 ny isan'ireo mpifaninana amin'ny ambaratonga rehetra. Ho an'ny faritra Analamanga manokana, no tsinjaraina tamin'ireo foibe-panadinana 3 ireo mpifaninana, ka ho an'ireo mpifaninana ho commissaire sy officier de police atao amin'ny CEG Ampefloa. Atao amin'ny CEG Antanibarinandrina kosa no ahitana ireo inspecteur de police, ary atao amin'ny LMA Ampefloa ho an'ny mpifaninana ho agent de police. Nizotra somatsara ny fanadinana, tsy nisy mihitsy ny olana. Ny taranja connaissance générale natao anko maraina, nisy any reo ankizy absentso tonga zany ho an'ny eto amin'ny centre eto amin'ny CEG Antanibarinandrina dia 20 reo mpiadina tsy tonga nefa nisoratra anarana. Fa ny koatran'izay dia nilamina tsara ny fizotry ny fanadinana, tsy nisy tomika. Dia zao après midi zao ndray zany hiditra amin'ny taranja manaraka ny fanadinana histoire et géographie de Madagascar, zay ndray ny fanadinana ho tanterahana amin'izao andro arivo zao ho an'ny eto amin'ny CEG Antanibarinandrina zay misy an'ireo mpiadina ho élève inspecteur de police. Nizotra mpilaminana tamin'ny ankapobeny ny fanadinana, ary mbola mety ho rampitso ny fifaninanana. Mitondra faisana noho ny tsy fanjari-tsakafo sy ny kereny any amin'ny atsimon'Osy, ny tsy fanjari-tsakafo izay hita amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Saika ambony kokoa ny tahany izany any an-toerana, manampy trotraka izany ny ahitany vokatra ny tsy fisian'ny rotsakorany, ny falaviran'ny toerana, ny faratsian'ny lalana sy ny tsy fandriam-pahalemana. Mahakasika ny kery any atsimo indray no voaboasana anatin'ny fandaharana Alalino Rapitso amin'ny 7 arivo arahoary ny ampan'izay. Maina ny tany, tsy misy rano vokatry ny tsy fisian'ny rotsakorana. Distrika maro aty atsimon'ny Nosy no voakasika izany. Vokatr'izay, maty ny biby fiompy ary mahatratra ny amin'ny 530 isan-jato ny taham-pahafatesany omby ho an'ny tsy omby manokana. Maro raha dinina zany eo amin'ny 530 isan-jato eo ny omby maty. Noho ny tsy fisiany rano voalohany indrindra, ao ny tsy fisiany dinina izay hoany. Na ny raketa dorana hoanina aza, kila miafo, tsisy rano le raketa satria tsisy rano rona. Raha vao misotro rano kely izy, dia izay dia miteraka fahafatesana. Ao aminay zay, raha vao misy izy miroboka ao amin'le rano anankiray zay ka misy rano sira, dia maty ao anaty rano. Izy ireo zao io zanak'omby io, 3 alina ariary io. Afaka alainareo sary io, 3 alina ariary ny mividianana azy. Zay ositra zay zao raha tena prix normal tokony ohatriny? Raha prix normal le izy any amin'ny 8 à 9 millions FMG ariary. Dia vatony ohatriny? Le vantony any amin'ny 3 hesy 10 alina. 3 hesy 10 alina. Na rehefa zay hoe misy ombina rahetsy marina ve zay? Misy, profo misy ombina 3 alina io. Ombina 3 alina io. Mbola ao ny resian'ny vidianako azy 3 alina io. Amin'ny maha-malagasy, ny omby no arena ho an'ny ankamaroan'ny mponina. Ao amin'ny omby no apetraka ny vola anaovana tahiry. Rehefa maty tahaka izany ny omby, maro amin'ny mponina indrindra ireo any atsimo no tsy manana iantefana intsony. Ny sakafo tsy misy, ny omby maty, ny vola tsy miditra. Any ka manapa-kevitra ny andao ny toeram-ponenana izy ireo, mitady toeran-kafa ahafahana mivelona. Ireo manana havana aty afovoan-tany na any avaratry ny Nosy, lasa manatevin-daharana ireo havana ireo any amin'ny toerana misy azy avy. Ireo tsy manana kosa, mitady toerana ahafahana mivelona sy ahitana sakafo. Porofon'izany ny ao Andriamasera, izay nanamafy fa misy karazam-pahatrana vaovao eto amintsika. Dia izay ihany koa no entina miampita amin'ny maresaka iraisan'ny pirenena. Nosorona tamin'ny toerany masovoan'ny Bemanio anivy ny firenena Mikambana, ny tenany izay nandany firaisana amin'ny fitondrana miaramila. Izay nanongana ny fitondrana atao Bemanio ny voalohan'ny volana febroary farany teo. Ray volana latsaka teo arian'ny hetsi-bahoaka ny tranga atao orian'ny fanongana mpanjakana atao Bemania. Mitony hetsika fanoeram-ponina ny fanongana mpanjakana atao an-toerany. Ankoatra ny lamima isan'ny tokony napetraka ny mponina anoherina ny fanongana mpanjakana nataon'ny tafika Bimon.
navely mpanantenana ny mponina ny fanambarana fanohanana ny hijy-bahoaka nataony mahasovoan'ny be manio anivon'ny firenena mikambany noesorina tamin'ny toerana ankilany mahasovoan'ny be manio anivon'ny firenena mikambany ny tenan'izay nanomboka nandray ny toerany ny alakamisy lasa teo jivitsy ankilany manana fahasahiana manohitra ny tompon'andraikitra ambony toy izao ka antony nankasitrahan'ny mponina ny fandraisana fanapahan-kevitra raha ny fanazavana dia izay ihany koa nentina namarana ny fampahalalam-baovao tamin'ity ala ity ankasitrahana ny fanarano izany hatramin'ny farany ny sampana fampahalalam-baovao dia manome fotoananao raha mipitso amin'ny ora mahazatra tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa veloma tomboko. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.